Faly miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka satria betsaka loatra ny zavatra hita. Ty Facebook ty no mahavorotaka eto Madagasikara. Fa iza aminareo moa mba mpanao terrain mahafantatra ny zava-misy any amin'ny terrain any? Tsisy a! Fa eto ny fandranitana satria mahomby ny eto dia mifandranitra ny sasany dia hitako ny anaovanareo ahy eo. Dia za tsy tezitra amin'izany. Satria ny tsy mahatezitra ahy dia averiko. Io ianareo ao mitambasy mitondra le milaza fa Ianareo no mitondra ny firenena. Savasavao ny momba ahy, raha nangalatra, raha nanondrana, raha namono olona, raha nandika lalàna dia sambory aho dia hoento any Tsiafahy. Fa après 2 ans ho avy koa ny hanavotra ahy avy any satria za madio tanana. Za mbola tsy nanao hadisoana teto. Marina fa mety misy hadisoana maha olombelona satria miloloha lanitra mety ho lena. Mandeha tany mety ho solafaka fa tsy hitako ny zavatra nataoko teto. Haine avy aiza moa zany io foronina amiko? Zay ny ahy. De raha ho tifirina aho de vonona. Mbola betsaka noho ny handevina ahy, mbola betsaka ny handevina ahy noho ny handevina anao mitifitra ahy. Satria ny fitiavan'olona tsy baribary. Ny olona amin'izao tsy mampiseho hoe tia ahy io matahotra basy. Matahotra fitsaram-bahoaka amin'ny Facebook. Matahotra dorana ny tranony, matahotra dorana ny fananany sy hovonoana izy. Fa ny olona tsy miteny marobe eto Madagasikara io, ao ny zavatra anaty sainy. Ny ahy dia mitodika aminareo fotsiny. Nareo le zatra haine gratuite teny amin'ny kianja, teny amin'ny 13 mai, teny rehetra teny. Efa aminareo amin'ny alalan'ny fitaovam-piadiana ny fahefana. Misy promotion zokiko io mitondra io la 23, misy tokony ho promotion-ko ny la 24, la 25, la 26 satria niara-nianatra aminay ireo zalahy ireo. Fa matoa za tsy makany amin'ny zalahy, matoa koa za mijanona neutre eto de fantako ny zavatra hiseho raha tsy hisy mpanelanelana elanelam-panahy eto Madagasikara. Inona moa zao tsy afahako hanantona an'i Rampanarivo na i Gervais? Io Rampanarivo io, colonel Rampanarivo io, Pipen ny anaran'io tamin'izay niara-nanao basikety. Ananako ny numéro-ny fa za tsy hiteny aminy hoe ataovy an'izao, ataovy an'izao. Zokinay la 23, i colonel Mika, Mikael. Misy zandrinay eo miaraka amin'ny zalahy eo, la 25, la 26. Tokony ho zandry zany raha za nanao miaramila, raha notanterahako le miaramila savasavaogno fa anatin'io tao ny agnarako fa za tsy naheva satria nisy niandry ahy tamin'ny préparatoire. De zay no fampidirana itenenako amintsika fa matoa za tsy mandefa CV-ko amin'ny zalahy promotion-ko sy zokiko sy promotion-ko sy ny zandriko reo de za sy ramasabomanga fa mitazona ny teniko hoe je suis docteur en droit public et sciences politiques, de ny ordre constitutionnel ihany ny ahy hatreto satria za mpampianatra amin'ny université zay no tazomako fa tsy fitiavan-tena. Raha tia tena aho de niantso an-dry zalahy de mba za ve de tsy ho ministre, za docteur en droit, fa maninona za tsy mandefa CV? Alao baraka raha agny CV-ko raha amy zalahy reo agny. Tsia. Nareo manao hoe ah héros reo, reo frère-ko reo, zokiko, de misy promotion de misy zandry. Fa za tsy miditra couloir satria zay no teneniko hoe mbola tsy manao ministre aho, mbola tsy hanao satria mbola mibosy. Fa grave be loatra ny zavatra ataonareo mpampirisika, ianareo milaza fa azonareo ny fandresena de mbola nareo zany mi-se positionner amina mpanohitra fa tsy 13 mai intsony ange zany nareo fa an-dapa e. Ary zany ry izy nareo mpitarika azy eo mba maîtriser-o ihany le olona surtout eto amin'ny Facebook ty mba rarana, mba rarao ihany le mpomba anareo sy le efa miaraka ao. Za zao mahita misy corps tena isany tsy izy rehetra. Isany nampihitsoka sy nampiditra any am-ponja ny olona tsy nitovy hevitra teto hatramizay ka hatramizao, efa miaraka aminareo ao ry zalahy. Efa lasa héros sy héroïne. De ireo zany ao foana, de ireo ndray zao no hampiasainareo hanagadra olona sy hanao dossier ndray. Tsy ho teneniko aho. Hamorona hamoronanareo hamorono hamoronan'ireo olona ireo dossier ndray zay tsy mitovy hevitra. Za ty zao zao mety ho tenenina hoe ah agny ra Paolo zay fa hanongam-panjakana de fanjakana inona moa no haongako? Za za tsy nanongana an'i Hery Rajaonarimampianina, tsy nanongana an'i Rajoelina, de nareo ndray ve no haongako? Indrindra indrindra nareo promotion zokiko sy ny promotion-ko sy ny promotion zandry eo, raha fa tena za tsy hanongana an'iza n'iza hoy aho satria tsy mety le izy. Efa nanongana indroa aho 2002 2009 de za ve de hanongana foana zany de ho tezitra amiko ny olona hoe le zalahy ty manongana nefa tsy hitako hoe inona. Directeur foana eo izy. Fa aza rangitinareo, nareo le misaro-tava miafina ao. Aza pedinareo le olona samy mitana fiadiana. Za tsy avocat ny gendarme. Fa kosa fa trop loatra ny zavatra anaovanareo ny gendarme sy ny vady aman-janany ny horohoro anaovanareo azy. Za mihitsy niteny teto hoe tsy mety ny bavure nataon'ny gendarme sasatsasany tanatin'le tolona ary tokony ho saziana. Fa tsy ny gendarme rehetra no saziana. Toko maro be moa zany nareo maninona no nanangataka amnistie isika. Nisy mpitsara zany tao nanagadra an'le olona nangatana amnistie. De ny mpitsara rehetra nga zany no diso. Fa maninona fa mpitsara fa miaraka aminareo agny zany. Nefa regny nanagadra an'le olona nanaovantsika amnistie vao vetivety aby manontolo. Fa mila réflexe, mila réflexe tsika. Aminareo miaramila o, Capsat. On était là tamin'ny 2009. Rangarangan'igny basy igny sy ny sisa. Nisy olona victime tao. Nisy olona voakendaroroka. Nisy mpitondra fivavahana sy ny sisa. De vetivety eo zany tsika de lasa anjely koa. De raha igny zany ny famongorana eto samy hapoitra ny alahelony, sisy zavatra vanona eto. Sisy zavatra vanona eto e. Fa sao de misy olona mialokaloka ambadika ao mba maîtriser-nareo, nareo mpitarika ny tolona sy nareo eo ny olona miara-miasa aminareo. Satria raha rangitina sahala amin'io zahay, raha menasena san'andro, de ho avy amizay. Satria za fa ho vono anao ihany, de aleoko aho maty any an-kianja koa. De naonteny hoe liberté d'expression sy ny sisa sy ny 13 mai, moa ve habanaka anareo ny pré 13 mai? Satria malahelo loatra izahay, za tsy na-, surtout za tsy nanao n'inon'inona io. Nareo promotion zoky sy nareo promotion sy ny promotion zandry miaraka anatin'io zavatra io. Za tsy hiteny ny président efa tsy eo, président Rajoelina. Izy moa tsy eto sy izay niaraka niara-niasa taminy. Aoka isika mba hifanaja tsy mifandranitra. Za tsy manome tsiny an'i colonel Faneva. Satria io ny corps-ny protégé-ny. Protégé-ny. Tsy hoe za matahotra ny colonel Faneva koa fa samy chef district an'i Betroka aho dia izy tany Amboasary tany dia anontanian'i Faneva izy Rapolo zany. Misy mieritreritra, misy mandefa mantsy hoe Tsy tian'olona Betroka agny aho. Azoko atao zao de zao miantso an'i Betroka hoe esorina atao daholo koa ny mpitandro filaminana tsy ankanavaka fa ambenan'ny vahoakan'i Betroka tia anahy ny ao. De ho sahirana ny ho sahirana anareo a. Fa aza mifanao an'io isika. Efa miha trop le izy, zay zany tsy namaly teto de to averinareo hoe olona hoe manambitamby an'Andriamanitra ka matahotra ho faty. Za tsy masiaka za miteny io fa trop loatra ny zavatra ataonareo de manimbazimba olona sy mandranitra. Mieritreritra anareo fa tsy tian'olona eto zahay. Aza mieritreritra an'izany. Aza mieritreritra an'izany. Zay fotsiny izy ry promotion zoky sy ny promotion zandry. Araho maso le fandranitana. Satria na ny polisy na ny gendarme tsy miteny io sao de heveritsika hoe tsy manana ny elitany, tsy manana basy, tsy manana inona. Na zay tsy miteny reto sao de heverinareo tsy manan'olona havavatra anay eny amin'ny 13 mai eny. Manana izahay fa za tsy zany ny ahy. fa fampihavanana. Mihavanana aloha nareo samy mitazona basy de maitriseo ny olona miaraka aminareo fa ianareo misy olona miafina ao ambadika ao mandranitra. Maitrisena le izy. Sy zany ny tenenin'ny président Rajoelina hoe reo mpisolelaka amiko sy le mpiara-miasa amiko no namitaka ahy. De sao de voafitaka ianareo. De aza manao an'izany fa ndao sika aona ny hivoahana amy krizy. Nareo moa tonga de manilikilika, ah ry Polo regny ratsy be, aza ampidirina, za fa niteny tsy hiditra ao. Za mipetraka fotsiny. Nipetraka fotsiny aho. Oui, niasa tsara za namana Heritiana Rakotoarison fa l'excitation, l'incitation atao eto amin'ny à la haine sy ny incitation à la violence atao amin'ny Facebook eto. Salamo hoe criminel le olona, salamo hoe tsy manan'olona. Non. Anontanio ny tele niantso ahy ny président ny CENI tamin'ny publication nataoko tamin'ny page ny Joko Beros tao. De za niteny aminy, président manao enao moa de malahelo fa za malahelo noho ny anao tamin'ny vatoko nangalarina tamin'ny filatsana député. Zakanao ve président raha avelako mivavatry amin'ny 13 mai agny ny olona nifidy ahy sy ny olona tia ahy eto Antananarivo tsy zaka vaky barazy. Fa za tsy hanao an'izany. Fa mila mifanaja atsika. Mila mifanaja. Ianao ramatoa Fanirisoa Ernaivo, aza entina aminahy aty. Aza entina aminahy aty. Na ianao ho nomena ministre na ho nomena ho Masomaria ianao. Fa aza entinao aminahy. Zay le izy. Fa tsy fantanareo ny anatin'ny sain'olona sy ny tanjakin'olona eto. Aza entinentina aminahy aty na ianao nomena mini tsy fantako na nomena ho Masin'i Maria ianao de aza entinentinao aminahy. Tadidinareo nanaovako an'izay madama ministre zay tamin'izany andro zany nanaovako azy. Hoe aza entinentina anahy amiko aty fa za tsy hiteny n'inona intsony any amin'ny tarehiny sy ny tavany. Aza entina amiko. Zay fotsiny. 2 taona io hoe ny tetezamita io, 2 taona raha ho vita. De raha tsy matinareo ao anatin'le 2 taona, de inona indray ny hitranga manaraka eo? Aza mifanao an'io atsika fa izay tsy miteny reto nateraky ny reninay sy ny rainay. Nianatra zahay. Mahery koa zay manana tanjaka na de tsy manjagaraga basy. Fa aza atao an'io le izy. Fa avelao ny olona mipetraka tsara de mipetraka tsara izy fa aza menasena le olona hoy aho. Matinareo aho de ho sahirana ianareo. Misy manao kakakaka mantsy hoe andramo le izy de mba manontania renseignement hoe iza le olona ataon'izany. Mbola tsy ho kakakakaka ho ianao fa ianao misehoa tava. Misehoa ianareo manao compte fake amizao de mba ho jereko kely. De mitongava ambaravarako ao. Fa hafa olo manaiky dorodoranareo ny fananany sy menasevanareo. De hafa. Hafa. Hafa de hafa. Avelao zay mpiasam-bahoaka hiasa manandrify an'izay asanay zay. Fa tsy hatao an'izay de fampisikosiky eto. Vao avy nifampitelefony zay sy colonel Faneva hoe zandry calmeo ihany satria nareo samy force. Samy tandroka azo aron'ny vozona nareo samy mitondra basy na ny polisy na ny gendarme na ny miaramila. Zandry colonel Faneva aza maentim-po koa enao. Tsika roa lahy mpinamana fa enao mbola tamboasary za tabetroka tsika nandamina ny tany tao atsimo tao. Tsika no nandamina ny ao Atsimo tamin'izany ianao mbola kapiteny Faneva, za chef district ny Betroka, fa nalaky nesoriny zalahy tagny moa tsika satria tsisy tsony ny dahalo de tsisy tsony ny business, tsisy tsony ny kolikoly tao amin'ny fitsarana tao, de nesorina malakilaky tsika. Very fihinanana iny, za mpampianatra, na ny zanakao za ampianariko amin'ny université ry Fetra, za ne mpampianatra e, za aza vao maika libre zao ko, indra moa ny zavatra nihaniko. Je suis un simple directeur ange de mpampianatra amin'ny université. Enareo no very fihinanana ary ho very fihinanana. Satria ny mpampianatra de mpampianatra foana. Ny mpiasam-panjakana de mpiasam-panjakana foana. Zany tsy nivelomina politika. Za zatra nijaly de mijanona eto aho. Na abrogena na inona baiko avy any andafy sy ny sisa de. On s'en fout pas mal. Tsisy. Satria tsisy hadisoako, tsisy ninoninona, tsisy atahorako an'iza n'iza. Za tsy velominareo, tsy nivelomin'ny teo aloha, tsy nivelomin'iza n'iza. Fantaro anontania fotsiny iza zany Paolo zany, de aza mitsapatsapa. Fa hoento zay tokony hoentinareo. Na nandresy ny tolona, na n'inona na inona, de za eto foana. Eh, bevava ino? Tongava ianao ry rozirozy, tongava aty amiko aty. De teneno ireo mpitarika miaramila reo raha tsy mahafantatra ny anarako raha hanaiky anao ho tonga aminahy aty reo. F'enao misehoa tava de ho hitako ho tadiaviko koa nge enao azo tadiavina e. Azonay tadiavina miaraka amin'ny mpomba anay enao. Fa za tsy miditra amin'izany couloir zany satria ny olona tsy misaina, tsy nianatra ambany saina no manao vagence zany. Non, ahoana moa ny ahoana ny hitolorako tanana ny olona hamono ahy? Ny olona mankahala ahy, ny olona tsy afaka manao maîtriser ny olona miaraka aminy. Za tsy hanolo tanana an'iza n'iza zany. Za mpanelanelana eto de zay. Mampianatra anareo no ataoko. Hoe izao no ataovy, izao no ataovy. Fa ty menace isan'andro ty, aza manaonao an'io. Na za zao tsy fantako na za miteny eto de maty. Fa maro be ny handevina ahy noho ny handevina anareo. Nareo tsy héros zany amiko. Za mbola tsy nahita héros teto. Tsy héros ianareo. Tsy héros amiko fa héros amizay ma zay maha héros anareo agny. De aza rangitina ny olona tsy miteny. Tena be vava koa. Misy otava manao de ho hitanao. Misy otava ianao rozirozy de ho hitanao tsara hoe iza aho. Za tsy haninona anao, tsy hamono anao. Fa raha ianao miteny hoe hoentiko Paolo hoe ny olona anao zao ianao Taibe Antananarivo zao sy Madagasikara de hoentiko aminao le izy. Hoentiko ka. Henonareo tsy mamboa didy rehetra. Zay mahafantatra ahy. Zao io no nanaovana ahy de miomakomana tsika. Tsika tsy hanao herisetra, tsika tsy handroba. Fa mandao ndray mandeha hilaharana reto olona reto zay mpankahala io de ho tadiavintsika koa ny misy azy. Tsika tsy hamono olona fa milatsaka amin'ny 13 mai io tsika. Fa mbola ho avy zay fotoana zay raha tenenina foana, raha tenenina foana mandainga inona. Niaro ny Rajoelina ahoana? Raha fa tsy manongana azy nga Marcelin de niaro azy. De inona ny olana? Enao niaro ny Ravalomanana ka. Enao niaraka tamin'ny Ravalomanana zany. Naongan'olona Ravalomanana de criminel anao. De nanao inona anao aho? Za tsy hiaraka aminareo zany. Nareo tsy anjely, fantako aby ny momba anareo. Inona ny problème raha miaraka amin'ny Rajoelina aho? Inona ny problème raha miaraka amin'ny Ravalomanana, miaraka amin'ny Hery? Inona? Inona zany ny problème e? Inona ny problème zany? Dao rehefa teneniko hoe za mpiaraka amin'ny Rajoelina zany, de haninona anareo zany? Inona ny problème? Nangalatra teto ngao. Nga raha fa miaraka amin'ny Rajoelina sy manongana ny Rajoelina de criminel aho zany. Mba misaina vao miteny nareo, aza prisihinareo ireo olona mitambasy ireo hiady. Fa tsy zaka tsy mipetraka eo tonga nareo raha miady ireo. Mifankafantatra tsika io. Mitandrema fa io raha olona manabasy ireo no miady. Nareo mampiady ny gendarme sy ny miaramila sy ny polisy eto. Tadiavinareo ny tany hangirianareo. Na de mikonty faika anie nareo fantan'olona ny tragno misy anareo aby sy ny sisa. Mba fantanareo misy polisy mpomba anay koa, misy gendarme, misy miaramila momba anay. Fa kaza mifanao an'io de aza prisihinareo zay manambasy hifamono fa tsy mety. Samy zanaka malagasy ireo, samy manambady aman-janaka. Averiko indray mandeha, nisy gendarme maromaro vitsivitsy nanao herisetra. Tokony saziana izy fa tsy ny gendarme rehetra sy ny vady aman-janany no menasevanareo. Hitanay ny arisa zanak'olona ve ataonao an'izany? Nga ny heloka ny ray ny heloka ny zanany. Enao zany de zay nareo mahazo toerana amizao zany mitetezamita zao ka hambenanay koa rehefa avy eo de tantinao ve zany rehefa de hilefa koa nareo andafy agny iny? Fa aza manao an'io satria zay matoa zay mahasamy miteny io tsy nanao ninoninona teto e, de tsy horohoroana fa zay nanao ratsy no tadiavinareo, fa zay tsy nanao ratsy koa matoa izy tsy nanao ratsy io mba ho tsara levenana izy rehefa maty. N'iza n'iza ny hahafaty azy, na ten'Andriamanitra na satana na ianareo na hahafaty anay, de tsara levenana foana zay satria zay tsy nanao ratsy teto. De aleo tsika samy mipetraka tsara de samy raha fa misy zavatra anontaniana de manontany, manome valiny zay hoe amin'ny maha juriste ty ny mety, ty ny tsy mety, amizao ty mety, ty ny tsy mety. Fa nareo songisongirinareo le olona tsy miteny, songisongirinareo le izy, de tsy haiko na le olona ataonareo héros ve ny maniraka anareo hisingosingotra anay amizay tenenina hoe mpanongam-panjakana. Fanjakana inona nga? Misy fanjakana eto de ataonao mpanongam-panjakana eo de vonoanao anao, samborinao? Non, tsisy fanjakana nga eto. Samy nareo ihany miteny hoe ravany lalam-panorenana, ravany institution rehetra. Nareo ihany miteny an'izay. Tsisy ninoninona eto. Zay manana basy, manana mokondosy, manan'olona ny tompony tanàna. Zay ny tenen'le zalahy nanao niaraka nanao vaovao tamiko, rapport de force hono. Sady mihevitra ianareo fa tsy manan'olona zahay, na ny avy any amin'ny mpitondra teo aloha na mpitondra ankehitriny, mpitondra tsy fantatra, satria tsisy fitondrana eto, tsisy fanjakana eto. De mifanaja amizay, mifanaja fotsiny. Ambeno zahay teny hoe ah, zao no tsy mety ataonareo zao, mialanareo. Za tsy manao an'izany, fa samia miaina amy fiainany. De avelao zay mbola mpiasa-panjakana zay de manao ny asanay, de aza mikitikitika vody soavaly sy ho sahirana, ho sahirana ange, ho sahirana raha mikitikitika vody soavaly. Tsika io samy mahery fo, fa mitoerany fomba fanaovana azy sy ara-toe-tsaina sy ny fitondrana ny fahereza fo no samy hafa. Sady misy mieritreritra nareo fa marina daholo io compte fake ny tenenin'ny compte fake atao amy Facebook hoe olon-dratsy zahay. Raha olon-dratsy aho, tsy nasany teny teto. Nandositra raha olon-dratsy, nandositra aho raha olon-dratsy. Raha olo katahotra aho, de efa nandositra, satria compte fake foronina hanandraha. Fantako fa misy magistrat vitsivitsy ambadiky n'io compte fake io, misy administrateur civil vitsivitsy. Za tsy mino hoe miaramila hanao compte fake zany. Many miaramila raha fa kirita de kirita. Raha misy miaramila te hiady amiko, de manatona anahy izy, de fa mango ahay na tsy famono zany. Fifamangoana hita fianaratsy atao miaraka amy CMP sport ozy reo, mifamango ahay, fa tsy hanao compte fake amiko zany miaramila. Fa le corps le sasany io, satria zany mijery zavatra, de hitako misy magistrat sady miaraka amle zalahy reo ao, misy administrateur civil miaraka ao, de zay mieritreritra ry zalahy reo hoe handrombaka ny toerana io. Fa za oa tsy hanao, mbola mianatra aho, mbola mianatra ange za. Fa za aza kotabaisinareo fotsiny io olo aby teneninareo mahery io. Niara nanonga-panjakana tamiko za le teny amy bani, za rery ny civil zay spety tegny. Za bras droit général Fidy, paix son âme. Zahay ny teny, paix son âme. Izy moa le fa maty koa izy, général Noely io, colonel Charles io mahafantatra ny Paolo io général Nelson mahafantatra anahy io ho izy aho. Zay nanao coup d'état tegna, fa za moa zany sy nisamborony zalahy, fa niala moramora civil ka, fa ndreo samy miaramila ny fampikarapaka tao teny amy bani Ivato, satria zany mo fitany zalahy hoe ndao mody hivory ka efa coup d'état. Zaho asianao raha fa coup d'état, za fa entsaky nareo, entsaky amy coup d'état ty san'andro, de coup d'état avao. Antaniny pety igny zaho efa tsy anao saso fa ampy 2002 ny rahantsika ro lahy, ampy 2009 ny rahantsika. Fa zay fotsiny nianatrako, de tsotra: mihavana ianareo telo tota mitazona basy, fa ireto olo civil mpitatraky reto reo tsisy tsy mahafantatra hoe inona ny zavatra hitranga rehefa mpitifitra reo mpitandro filaminana reo. Mody miafina amy compte fake, de rangirangitinareo zay olona tsy miteny, rangirangitina zay olona tsy manana heloka, ho foronanareo heloka. Ahoana moa zany tsy amaliako raha za tsy nanao ninonino ho vononareo na ataonareo hatao gadragadranareo fahatany, de lasa reto olona mpitarika reto no hanana fahavalo zany kely izy hitadiavanareo fahavalo le olona ataonareo hoe héros. De mety zany so ho sahirana eo ngereo, satria fahavalo ny samy manana basy, de mbola misy civil koa songitinareo ma hiditra amizay zavatra zay. De alaza ataon'zany fa tsy ilamina nge ny tanànatsika e, tsy ilamina io. Raha fa nareo mieritreritra hoe tiana navitra Madagasikara sy ireto olona reto sy hanova zavatra, de aza hitadiavanareo fahavalo reo olona reo, ampio izy, de calmeo le jeu, asio apaisement. Fa grave be raha fa samy mifamono atsika. Tsy haiko aloha ry Nicky zay enjehin'ny eritreritra e. Efa naveriko 100 ho anao Nicky Radoa Badoda. Za rangahy tena gadrao mandra-pahafaty raha nananao porofo fa nanao zavatra tsy mety teto. Nanondrana volamena sy ny vatosoa sy ny sokatra, nanodikodina volam-panjakana, nangalatra. Aza amena ny havako ny taolam-baloko fa mpinano alika. Fa za kosa aza rangirangitinareo, za mipetraka tsara amin'ny toerako. Io non, io Antonio mahazaka tsy izay n'izay da manao an'io. Fa le mpanao politika sy ny olona mankahala anao ao ambadika ao. Za aloha tsy fomba na zay n'izay de io zavatra io. Fa mody manao an'igny satroka igny za aloha eto aloha miaro ny zay n'izay de mbola tsy toe-tsain'le zalahy reo, mbola boay kely sipa kely reo. Io koa tsy avy amin'ny miaramila satria miaramila, za tsy mivadibadika. Miatrika anareo eto. Mivadibadika inona de inona zany ny helokoko teto. Zay nge nitenenina ry Saria inona, vadibadika inona zany, tadiavo le helokako de ataovy poteau a Mahamasina eo. Zay mba angatahako vonoana, tifirina, atao poteau. Raha nangalatra teto, nangalatra ny volan'ny abanao sy ny volan'ny reninao sy ny ababenao sy ny renibenao. Raha nangalatra ny volamenanao teto de ataovy poteau aho. Ataovy poteau, za tsy gadrana koa zay, ovako koa ny resaka, ovako malakilaky ny atao poteau a Mahamasina ao, Mahamasin'olo eo. Ataovy poteau a Mahamasina eo. Ampitadiavo an-jalahy ireo miaraka amin'ny mpitsara ireo. Inona no nataoko? De tsirina atao poteau. De tsarao ampahibemaso zay ny tenenin'i Zoarimanana. Ah, ataovy tsarao ampahibemaso ao. De so micro, de za ampovoany Mahamasina eo. Raha fa misy preuve aminao agny ny zavatra ratsy nataoko de tsirina za fa tsy ale tsy raha. Eh, tsy idirako zany. Tadiavo, tadiavo ry Tina. Efa nisy taminareo ve teneno ary zalahy ireo. Zalahy ataonareo héros reo. Raha mahasahy miteny aminahy tadiavo ny momba anay sy ny ratsy nataonay. De ataovy poteau. Tsy contradictoire ka. Oui, nanonga anao de efa tsy manao tsony. Nanonga anao. De efa fatarako an'izany zany nanomboka tsy nanonganako an'i Hery Rajaonarimampianina. Satria ny nanonganako direct an'i Ravalomanana, za voatifitra nanongana an'i Ratsiraka noho izy mbola boay kely, mbola étudiant. De za nieritreritra hoe hisy fiovana amin'i Ravalomanana, kaiky izy nanao zahozaho, de naongako. Za mihitsy nanongana azy. Satria mafy loatra ny zavatra nanaovany anay sur Général Fidy. Efa maty zay Général Fidy, tsipako n'inona. Za mbola eto. De nareo mbola mampirisika ihany nareo, de ho hitanareo amizay le izy. Inona moa zany ny nataoko eto e? Ka hitsipahako. Za manana ny karamako par mois, na za tsy hanao n'inon'inona mipetraka fotsiny. Za eto fotsiny. Zay nge le izy, za miasa foana. Après 20 ans vao retraite. Fa nareo ho aiza? Eh, olo sagnagna kay ty Saria Saria ty. Nanongam-panjakana aho 2002 2009, inona indray? Ah, fantako nefa tsy miaramilan'ny Capsat io, tsy fantako fa tsy izay n'izay dia manao an'io. Fa olo sagnagna raha sagnagna aby reto. Fa mieritreritra zareo tsy manan'olona aho. Mieritreritra zareo olona tsy misaina. Zany ange ny anarako e. De tapitra ny rotaka anareo, professeur des universités aho rehefa avy eo, après 3 ans. De nareo mbola mirotaka. De za mampianatra any andafy any, za tsy hangina zany. Tongava aty ianao aho. Enao rery mitongava hitady anah ry Andriamanasoa. De ho hitanao hoe iza aho. Fa atoroko anao hoe iza de aiza ny levenako. Hafa horohorohoro anareo aho. Fa aza itadiavanareo fahavalo ireo olona reo. Aza tadiavanareo fahavalo ny ZNZ. Aza tadiavanareo fahavalo ny ZNZ sy ny kapsaty. Aza ampidinareo ny gendarme sy ny miaramila fa tsy zakanareo zany rehefa miady eo. Tsy ho zakanareo raha miady ireo miaramila sy gendarme reo satria samy miaramila reo. Na ianao mampirisika ambadika compte fa koa ho tadiavin'ireo kapsaty reo nge ny source ny compte-nao e. Tadiavin'ireo polisy reo nge nareo reo e. Zany ny antsoina hoe cybercriminalité. Sao de mieritreritra nareo fa tsisy an'izany intsony ny ao amin'ny polisy sy ny amin'ny gendarmerie. Hitady ny compte-nareo mba mpiady olona eto. Fa mila zay mifampianatra tsika ô. Aza mifandranitra, aza mifanao an'io fa samy Malagasy. Zay nge tsy sagnagna mipetraka io mijery. De mipetraka ampovoany mampianatra anareo hoe zao ny ordre constitutionnel. Raha fa miala amizao tsika de zao ny zavatra azo atsika. Za tsy hagnome solution zany. Ny solution de aza miady, ny solution de mipetraha tsara aby, de aza mifandrangitra, zay le vahaolana. De jereo ho aiza ny hanjo ny vahoaka malagasy rehefa avy eo. Zao zao ny Union africaine fa niala. De iza koa ny manaraka hiala. De inona ny zava-misy eto amintsika? Mbola ampy ve ny solika? Mbola ampy ve ny vola hanakaramana ny mpiasam-panjakana? Mbola misy vola ve ao hanatanterahana ny fitakiana syndikaly marobe regny? Zany no tokony débat-tsika. Fa tsy ambadika ny compte fake ao nareo, ah, ry anina tsy ilaina, ry anina tsy ilaina, ry anina tsy ilaina. Nareo koa nga ilaina? Zany ange le izy. Misy elita marobe nge eto, misy olona manamokonto, misy olona tsy ajorohoroana. De sahirana raha fa hitambatra reo olona reo sy ajorohoroana reo, misy antony. Ty misy intelligence ray omeko anareo. Efa niteny ve Laza Razafiarison hoe mialà ranona na mialà ranona? Tsy niteny an'izany izy. Soso-kevitra ihany ny atorony, fanovana rafitra. Satria ny olona elita tsy mampirisika olona hiady. Ny olona elita tsy mandroaka olona. Tsy manimbazimba olona, ny olona misaina. Fa ny tsy misaina ny manao an'izany hoe azonay ity de efa tsy tianay Rapolo io de ndao ho vonoana. Zany ve de inona? Mila misaina. Ambany be indray le ambany be nge ny toe-tsainareo. Tena ambany e. Hamono olona nareo zany, hampigadra olona. Tsy zany ve no nahatonga ny korontana teto? De lasa héros ndray ny olona hogadrainareo. Saiko, tsisy vola de ahoana ny ahitantsika vola ry Andriamanantsoa? Zany no tokony hojerena, aiza ny ahitantsika vola hanaovana ny projet rehetra reo? Hanohizantsika an'le projet rehetra fa mandeha reo sy ny sisa. Ahoana mbola, ahoana ny volan'ny mpampianatra sy ny sisa. Ahoana ny hiany an'ny mpampianatra amin'ny université? Satria zay nampirongatra ny Gen Z, jiro, rano sy ny fiainany manontolo. Misy vola hanaovana an'izany ve tsika? Hamaliana ny hetahetany. Any no tokony hitondrana le débat fa tsy hoe ranona de naman'i Rajoelina de mody amoahana sary oui za manana sary miaraka amin'i Rajaonarimampianina, manana sary miaraka amin'i Ravalomanana, manana sary miaraka amin'i Rajoelina ka zay ko. Za olona mpanao communication ko. Inona ny olana? Raha teo aza Jesosy Kristy de nanana sary niaraka aminy aho satria za tia selfie. Na hitako maso Andriamanitra zany de mandraky manao selfie amin'Andriamanitra aho. Zany le izy. Fa le diso fahavalo, io marina tenenin'io na ty iny io, ny diso fahavalo de lasa mitady zavatra hafa de mifandrisika eto de mifampisingosingotra hoe ay baralahy, averinareo hagneky anareo ny bara raha vonoanareo aho. Ah. Averinareo hagneky anareo ny bara. Raha matinareo, za olona héros amin'ny bara agny, nandamina ny tany hisy mpiaro ny bara hanaovanareo tsindry hazolena hatramizay. Averinareo hanaiky anareo ny hoe ah, aza miditra amizany zalahy, aza miditra amizany tsika fa mipetraha tsara aby manontolo. Mipetraha tsara fa tsy miditra amizany. Aza mitady fahavalo hafa fa ny fahavalontsika zao de le crise sy ny fahasahiranana. Ny fahasahiranana ny fahavalo zao. Fa tsy miditra amizany. Fa sambako zao miresaka zavatra mahery vaika sahala amizao satria za teo mipetraka ho mpanelanelana de heverinareo hoe jiolahy aho sy olona criminel sy devoly, zany tsy ekeko zany. Hafa ny olona sagnagna manaiky ny horohoronareo fa za tsy sagnagna. Efa fantako ny tany hilevenako. Efa fantako ny handevina. Ah, miova indray ny anao ny Andriamanantsoa. Jereo moa ny jereo moa ny raha avoakanareo amin'ny Facebook eo. Hoe olon-dratsy ady olon-dratsy amin'inona zany. Zaza mety mbola tsy ratsy noho ny olona heverinareo hoe tsara reo. Satria za tsy nanao n'inon'inona teto. Ary io tsy mety anaovanareo an'i Saïd io satria mainty zany ny fihodirany de zimbazimbainareo amin'ny Facebook eto. Racisme nge zany. Racisme gratuit anaovanareo an'i Saïd eto. Averinareo mahafaly anay zahay métis tanindrany reto ve? Côtier reto ve nanaovanareo an'i Saïd io? Hoe mainty be izy de iny foana ny lalalaovinareo ny sariny sy ny sisa. Averinareo tsy maharary ny havany sy ny vady aman-janany anaovanareo azy io. Fa tsy mety ny zavatra sahala amin'io fa nareo no iza, nareo nga ny mpanjaka eto sa nareo mbalama volo sa fotsy de hanalika ny sasany? Aza manao an'io, aza manao an'io. Io zao misy solution tsara io, trandrana ny volamena atsika de aiza le rezegany bois de rose io amidio handefasana ny Jirama, hividianana takalo gasoil, handefasana an'io Jirama io sy ny sisa, raha mbola tsy manana fidiram-bola hafa tsika. Fa aza mifanao an'io fa manjary manahirana hoy aho. Za zany tsy de te io zao fa misy promotion fa mipoitra. Za zany tsy de te tabataba loatra fa mila miteny mahery mba tsy hanohizanareo ny fomba fanaonareo. Mila miteny mahery aho mba tsy hisian'ny ady eto. Mila miteny mahery aho mba hanaovana prévention na adim-poko, guerre civile. Amizay samy tonga saina ny tsirairay fa ianao mampirisika io tsy maintsy ho fantan'olona anao any andro ray hoe raha anina kay ny ambadika an'ireto, hoe raha anina kay ny ambadika an'ireto. De zay zany de manome courage any gendarme rehetra eraky Madagasikara aho, zay tsy nanao bavure, zay tsy nanao heloka. Mahereza ry zalahy, ny vady aman-janakareo mahereza. Fa tsy ny gendarme rehetra ny criminel, ny gendarme rehetra ny diso. De atao ravao ny gendarme, ravao. Ny tokony ho rava eto ny corps na magistrat raha ny fitarainan'olona amin'ny resaka fitsarana. Fa maninona mbola eo? Tsy za malay mpitsara. Fa iza ke nanagadra an'ireny gadra politika aby regny zao navoaka voao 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 regny. Babako amin'ny neniko ve sa izaho? Fa maninona tsika tsy misaina? Maninona mifanitrikitrika eto? Maninona tsika mifanitrikitrika eto zany? Zay fotsiny le question. Sa Paolo ny mpanagadra? Hypocrite amin'inona? Inona ny zavatra niraisiko eto? Zaho aho tsy hanongana an'i Rajoelina. Zay. Hypocrite zany. De aiza ny heloka anatin'ny code pénal eo? Rehefa tsy manongana an'i Rajoelina de criminel. Teneniko iabanareo amin'ny endrinareo zao sy ababenareo. Hoe tadiavo ny heloka vitako de ataovy poteau eo Mahamasina eo za raha nanao. Zany eka iza ny mahasahy am'zany aminareo de mitenena aby nareo manao héros héroïne eo hoe mba tadiavo ry vahoaka malagasy ny helokako de ho tifirina daholo fa maromaro nareo maty eo zay vao arakaraka ny degré n'le halatra sy ny famonoan'olona sy ny kolikoly natao zany. Za aloha mbo elaela vao voatifitra fa voatifitra aby nareo aby io, za vao voatifitra. Fa za tsy ampitahorina, za tsy hiaraka aminareo fa ny tena aho tsy hanongam-panjakana intsony hatreto hoy aho. Fa mety tsy hiova hevitra aho raha fa io ataonareo de miova hevitra aho rehefa avy eo. Satria zay. Satria azo atao manongam-panjakana, azo atao mitondra olona, de ny tena ho loza amin'ity engeka nareo miteny hoe avelao malalaka ny 13 mai sy Ambohijatovo e. De nefa nareo mandranitra mitady fahavalo olona hafa. Izy no samy mananatra ny tenany. Samy manana anaran'ny tenany. Za nga abany PMH sy ny reniny ka nanatra azy. Ny zanako an-trano koa zao tsy voanatrako. Samy manao ny mokondohany rehefa mbola boay kely vao zanak'olona agny ve zany hananatra azy? Tsy dirako zany, samy mananatra ny azy. Conclusion des hommes fanaja. De zay manana eritreritra hoe tia tanindrazana de ataovy manaraka an'izay, samy manome solution. Tsy za zao tsy voatery hiditra anatin'ny gouvernement na hiditra anatin'ny inona fa ny solution ko fa nomeko regny teto. Nareo ny mikitikitika na aiza Paolo tsy nanao direct ndray. Manao direct foana. Hoe zao ny atao, zao ny atao, zao ny atao. Misy mandray note io, za tsy sûr an'izany satria docteur no miteny. Maro be ny note hitako ny misy hitady fiovana fa za kosa tsy hanao ministre. Fa za kosa eto manome solution ko satria mira ko de zay tiako. Fa ka inona moa ny fahaizanao ny marina amiko? Ny marina amiko tsotra. Tsy hanongana aho, tsy hiditra anao ministra. Ny marina iny tadiavinao. Za fa tsy nangalatra, tsy nanondrana, tsy namono olona, de tazomako amizay ny position-ko. Fa za manome solution eto amin'ny murako eto. De ze te hianatra, te hihaino, te hijery de eto. Fa ty direct androany ty. De mba hitenenako fotsiny hoe aza mifandranitra de aza ampiadiana ny samy mitambasy sao de sahirana eto isika. Hitanareo zao mahasahy miteny anarana hoe colonel Faneva. Zandry ka miditra anaty couloir andreo io. Ataovy ny asa fandaminany tany zay efa nataonao. Zay e. Zay mbola ho tadidinao ry Badoda sy de papainao. Raha fa mirefotra io, miady eo reo olona reo de ho tadidinao fa ianao moa tsy miseho vatana, tsy miseho tarehy, fa ianao Badoda Badoda sy le Andriamanasoa raha niseho tarehy nareo, ho tadidinareo fa averinareo hoe matahotra nga io gendarme io tsy miteny io, nareo polisy reo tsy miteny fa manaraka io. Fantany fa misy basy eny aminy egny de misy grenade de misy tafondro, de raha mifandoboka eo reo nefa reo frère d'arme. Enareo reo mihitsy no hilefa satria mbola lacrymogène zay tery fa nimenomenona ianareo ah sempotra zahay e, tsy mena hiresaky sy ny sisa, vao maika bala réel reo hiady reo hampiasa bala réel sy lance roquette sy dragonov sy fal sy ny inona de ho aiza ianareo io fa nimenomenona tamin'ny lacrymogène ange zay taloha anie zany ny anay taloha tamin'ny 2002 ka tena bala réel mifampitifitra. Fa anareo mbola tsy izy. Lacrymogène fa wawawa. Liberté d'expression waye waye inona e. Zay tsy avela aminao hanohaneho hevitra. Fa raha raikitra eo ny bala réel nareo mampiady an'ireo force reo. Hilefa nareo. Hisitrika ambany tany agny. Ah, tsy hoe zay lesy rahalahy Auguste fa mila réduction des risques atsika, ahena ny taux na probabilité n'le risque satria hivadika catastrophe io bôka io. Raha io mbola io avao no tohizana, efa noteneniko ny sasany hoe efa milaza ange nareo fa mitondra e, de zay. Eh, mbola minono foana zao hono, de mbola rangito foana. Fa ny olona koa ange no hijery anareo akaikikaiky fa za tsy hiteny tsony. Fanina an'i Rajoelina zao. De fanina an'i Rajaonarimampianina koa zany za tsy nanongana azy iny. De za tsy hanongana an'ireo ireo zalahinareo reto zany de fanina an'iza? Maninona hoy le zalahy reo TGV hoy izy mampiady tafika io. Possible koa zany e. Mety possible TGV sy ny zalahy reo le zalahy mpikopaka afo taloha tanatin'ny fitondrana teo aloha teo reo koa io. Possible fa tsy voatery koa ny avy ary ambadika ary. Ary zany no tian'ny zalahy atao nefa zay ne tsy mampirongatra anahy io tsy tondrako olona e. Satria fantan'ny zalahy reo ny puissance-ko. Io tsy voatery hoe ny mpanohitra koa manao an'io compte fako. Zany ke, zany no mampisaina za reto fa administrateur sady docteur, misaina tsara. Zany efa niteneniko tamin'ny olona fa ela be hoe tsy ny élément ny Marc Ravalomanana mihitsy ny hiataky hafa anatiny ao. Satria za le nimenomenona teo, zao no tsy mety, zao no tsy mety, zao no tsy mety, zao no tsy mety, zao no mety. Io mbadika ao, nitaky anahy hidina eny an-dalambe zany tadiaviny nefa Za tsy sûr fa tsy ny mpanohitra io, tsy ny Gen Z. Zany amin'ny sainy e, za tsy raha bado. Fa zay ny tsy tsapan'ireto olona sasany reto hoe heverin'ny zareo fanatika ho, za tsy fanatika fa tsy tia korotana fotsiny. Misy amin'ireo naman'ireo nifaninana tamiko teny amin'ny fifidianana, io olona manao compte fake ireo. Misy amin'ireo naman'ileo ramatoa zay tsy ho teneniko zay. Iza tamintsika moa zany no nahasahy niteny an'izay rangahy manao satroka zay hoe mba aza manao an'io, aza mandrangitra eny sy ny sisa. Za nahasahy niteny an'izany. Efa nahazo menace za, fa tsy ahoako. Menace zany moa ino, fa impiry nihinanana an'izany isan'andro. Fa zay fotsiny miatrika ary mbola hiatrika crise tsika io, de mila misaina ny tsirairay. Fa raha vao tsy mandinika de tratran'ny piège. Za zany de tena sûr eto fa tsy possible reo zalahy mokapsat reo no handrangitra ahy satria hainy zalahy reo aho. Tsy possible raha ny mpanohitra, mety misy ihany ny ambadika ao, tsy possible raha ny mpanohitra efa milaza hoe mpandresy no mitady fahavalo hafa mitovy amiko, satria biby aho rehefa tsy misalotra le maha administrateur civil sy maha docteur ahy. Tsy possible izy fa ny teny mandresy io hitady fahavalo hafa. Fa za tsy sûr fa le mpakahala ahy tao anatin'le fitondrana tao io mandefa compte fake mandranitra io. Amizay hanao tsy fanao ondry za tsy azonao amizany. Docteur ve de ho azonao amizany? Olona mandinika sy mieritreritra. Tsy azonareo amizany aho. Fa na de zavatra maharangitra daholo no atao, fantako hoe tsy possible ry zalahy miteny fa mandresy nitady fahavalo ahy, satria haindreo fa commandant Jalody rehefa mampiditra ny teniny koa de ho grave, tsy possible o. Fa mbola tohizany zalahy reo ao anatin'ny fitondrana zay, olona tsy nanjary, mbola tohizany eny. De zay fa niteneniko za, mahery ny razako, mahery ny tany masina, mahery ny ranonandroako, de mbola hitombo ny fahasahirananareo zay manao an'io amiko. De misy miteny moa zany jus de papaye, de jus d'orange aloha ny sotroako ty, jus de papaye olo, de jus d'orange aloha, tsy manao publicité an'le fruit fa jus d'orange. De misotro jus aloha ndinidinihako an'ity, fa iaveriko farany alohan'ny anjanonako an'ity direct ty. Fantako ianareo ambadika ao, nareo nampiditra couloir any Rajoelina io, nareo le nivazavazako regny ny ambadika ao sasasasany ao, de mbola ho piégenareo sahala amin'ny Rajoelina indray aho zany, hampanaovana ny tsy fanao, fa za tsy azonareo amizany, satria izaho de tsy nanao ninoninona ary mbola tsy hanao ninoninona. Rehefa tsy manana aho de mindrana amy namana, de alohako rehefa namy manana, fa za tsy hangalatra, tsy hanondrana bois de rose, tsy hanondrana volamena, za tsy hanondrana sokatra, de mangatsitsika foana aho, de nareo sahira ty le jus d'orange raha endriny Medina misotro jus d'orange, de io zao de misy malokaloka eh ay averiko farany miaraky conclusion ndao fataoko zao le conclusion zany. Zay efa milaza fa nandresy, de tazomy ny fandresena zay heverinao fa nahare nampandresy anao, fa aza manao compétition hafa aloha na mitady mihantsy adversaire hafa. Zay efa voa de megnena, satria nareo matoa enjehin'olo, de misy sasany nangalatra kosa, nanodikodina ny sehoseho ny zahozaho, de miaignina aloha, mikotrana indray mandeha sahala amy boxe na foty, kotrana indray mandeha. De zay efa milaza fa mandresy, manaova entraînement avao, fa tsy faly hoe nandresy ay de hipetrapetraky hanao troisième mi-temps avao. Zay moa nahavoanay tamin'ny akony Ambatomena tao, ny debanay tao akony Sofrene izy zao akony Ambatomena, debanay tao tam zay tena natanjaky Jivanina rery ny mpifaninana taminay tao, de ny Jirama eo ihany, Jirama Fianarantsoa. Fa zay zany isaky maharesy de mamo, satria tompony divay ny debanay tao, de misotro divay de mamo, mihena le performance satria mamoko. De mandra-patonga ny lahady reny anaovana baoly koa fa malemy lohalika amin'io mikotrana, fa zay zany le fanaovana azy, tazomy ny forme hoy ry zalahy mpikotrana, hoy zay sportif. Ho an'izay milaza fa mandresy, ho an'izay resy, de mikotrana aloha mba hanao compétition ndray mandeha de mandresy. Fa raha naharesy olona ndray mandeha anao amy kickboxing na amy boxe, de hitady olo hafa vetivety eo ho voa amizay koa anao, ho resy ianao. Fa resy igny zany raha tsy mikotrana, de ho vaky vava tsan'andro, ho resy eo. Zay zany no anaovako le conclusion. Raha mbola tsy mijoro hanohitra anao le olona, de aza sikosokirina. Raha fa tsy manaraka ny fomba rasinao koa le olona, de aza sokosokirina misy, satria nisy nanao fomba ratsy matoa ne ataon'olo anao, de nisy raha nataonao teo. Magnino moa ny agnarako sy agnaty liste hoe ranona ranona na ny sariko tsisy momoka io? Ah, za le aza matahotra anao dry betoto, za tsy anao ministre ka, za ny mpiasam-panjakana foana. Aza matahotra, tsy haka ny toeranao, tsy ady seza aminao ka, aza matahotra. Oui, io mihitsy malalaka ny 13 mai ko zay ny angatahantsika io, malalaka Ambohijatovo zao manomboka eto. Fa samy mbola mikotrana zao. Aza matahotra diriraka batoto, tena marina anatrehan'Andriamanitra. Raha misy administrateur civil tokony ministre ny intérieur sy tsara compétence sy fahaizana sy expertise zany tokony ho ministre ny intérieur. Satria za docteur sady administrateur no mpampianatra, enseignant des droits fa tsy de droit fa za tsy anao. Fa de zay moa ny misy administrateur civil any ambadiky ny manao anahy an'io, misy namany, misy mpiara-miasa fa mieritreritra zalahy ah igny ane ka zay ny anarany io tsy maintsy ho ministre. Za tsy anao fa za manoro hevitra anareo fotsiny eto hoe zao no tokony atao, zao ny izy, zao ny tsy izy, fa za tsy anao ka za tsy ho ministre zany. Manalika ny razambeko sy ny fahaizako zany hanao ministre zany amin'ny hasasaran'olona reo, de za koa nitsofoka eo sasatra ngeny zay ny sy ireo mpitolona reo e nanala le mpitondra, de avelao ho azy reo le veriny ho valisoa ho azy, fa zaho homme de parole. Zay ny principe, pacta sunt servanda, je respecte mes paroles. Zay ny ahy. Misy namany nyteny zao, afaka lahatra eo ny CV na administrateur civil rehetra, fa mba any amy cinq premier agny ny ahy pour être ministre. Publiciste contemporain fa za tsy anao. De misy miteny ah manaova leroa marobe ny MP afaka capturena de alefa aminareo, manaova, fa za tsy anao. Isaorako anareo miestime ahy fa za tsy anao, satria za tamboalohany nanao publication mbola tsy fantako inona ny hitranga, de za miteny hoe za tsy anao ministre, de zay tazomako ny teniko, de tazomako hatramy farany. Fa za kosa manampy eto amy murako eto, mampianatra ny tokony ampianariko, de miteny hoe zao ny tokony ho izy ry zareo a, de zao jereo zao, hitanareo zao igny ébauche na projet na charte de la transition igny a, igny zany ébauche tamy 2002, de nivakiko indray mamaky fotsiny, de nahita hoe sisy ministère de l'intérieur, de nite navoakako teo le izy tsy mety raha vao fanjakana tsy misy ministère de l'intérieur, parce que l'état, c'est l'intérieur. Zay le izy, de samy tonga saina rehetra hoe ah brouillon tamy 2002 nge igny, de zay zao de fa renina rehefa tsisy de tsisy, de zay mifampihainoa atsika, de mihaino, aza manao écoute sélective. De misy koa ny sasany mandrangitra avy any andafy agny hoe abrogé hoe anina de ataovy an'izao, aza manao an'izany. Fantanao hoe inona ny nampilefanao teto nampandositra anao, de mbola hilefa fanindroany anao après 2 ans sy aloha mipetrapetraky tsara, de tsy mandrangidrangitry olo zay nge le izy. Fa tsika zany tsy franc, de tsika malay olona madio, malay olona madio tsika io. Misy miteny hoe ny anaovanao ministre anao nao ka TGV zay hitanao amin'ny TGV ao ny anarako na TGV koa azoko atao koa zay, je suis TGV Irmar pro Rajoel, de zay zay sy anaovako ministre zany, de tazomo amizay ao, de ataovy pro satan koa, satanika koa, de zay tsy maninona nareo kristianina, de anjely, angel nareo, angel, angelus ny latin, de zahay zany angatry lolo vokatry devoly, de nareo zany anjely masindahy masimbavy, de zay de zahay bado zany zay, de nareo intelligent, de zahay malemy, de nareo mahery, de zay ve de tsy mba fampy, de mbola mandefa message wawawawawawa, de nareo ne mandany rondo amle olona fa tsy anao ministre sa ino marina tena tadiavinareo? Hamono ahy tsy azo atao, mamono olona raha rany lalàna nge zany, handratra tsy azo atao ny mandratra koa, blessure volontaire, de inona andefa na any andafy? Za tsy manana na vola vidianako billet tsy ananako, de hipetraka amin'izy any andafy agny, eto ny fasandrazako, eto ny zanako, eto ny tsy fantako tsony, de inona? Merci, merci Maurice Razy. Tsika intelligent ke tsika nisy olo dala. Tsika tsy ady amin'iza n'iza zany. Marobe zay mpianatrako zay ny mahafantatra anahy depuis hatramin'ny vina zay nampianatra. De zay ireo mpianatrako tamin'ny NFA, mpianatro tamin'ny université reo ny manaraka ahy satria mahafantatra hoe zao ny mentalité-ko, zao ny nampianariko an'zareo. Tonga izy zao ry mpianatrako e, zao ny zava-misy, de zao ny réflexe antsika zany. Le alohan'le le moment pratique ampianariko anareo, zao ny asam-panjakana, zao ny miseho, zao ny amy politika, zao ny fomban'ireo olona, zao ny fomban'ny mpanao politika. Ny sasany rehefa tsy ampy ny CV-ny de enao no ataony lafika ampisondrosondrotry ny CV-ny io. Ny sasany rehefa maloto izy de enao no ataony hoe maloto. De raha za tena mitandrina ry soa lava. Fa io moa zany za koa tsy afaka hibloque bala sy grenade raha fanta ataony zareo de fa zay baibay anao ka. Zay tsy hitanao vehivavy de kely ratsy fagnahy sahala amin'io. Ela loatra inona? Mbo mirako ty na eto hitanao mbola marobe mijery anahy io zay. Misy fahalalana ampitaiko ange eto e. Fa ny fanatika ihany manampitsofina io. Ny fanatika ihany no manampitsofina eto. Io zao misy corps sasany io de manenjika an'le corps ny administrateur civil. Wa. Nareo tsy hitovy amin'ny administrateur civil. Reo ndraiky mianatra administration générale et territoriale. Ny an'ny sasany anie ka administration tsy hay. Zay raha zavatra kely hoe tsy fantako, tsy ho teneniko moa sao de tezitra. Zany ange le izy. Aza mifanao an'io. Fa mifanaja atsika de eo de soatoavina maha malagasy zany jerena. Ny azy zany tena risque, tena sakanako malakilaky anaovako prévention sy ny sy raha io ange le reto samy mitazona basy ampidinareo reo de hiady eo reo. Raha vao mirefitra ny basy io tsy miverina tsony. Laingany amy film regny hoe Superman manakana bala de afindrany ary na i Spiderman manganiganiky amin'ny miaraka amity ino ty. Lainga aby iny fa ny basy io raha vao mahitsy de tsy mivilambilana koa ny bala iny fa de ampianarina anareo daholo zany. Misy sasany aminareo mbo tsy naheno tena feo basy na feona lance roquette zao de mimenomenona amy Facebook eto fotsiny sy ny sisa. Le fanatisme io aretina ange izy io, namana Sitraka. Aretina izy io, c'est une maladie. Fa tsy haiko hoe avy aiza izy io, fa ny fanatisme de aretina. Tena aretina io. Na za zao manazava zao de miteny enao niaraka tamin'ny Rajoelina, enao sy nanongana Rajoelina de enao olon-dratsy. De zay de niavy ery koa, nareo koa fa niaraka tamin'ny Ravalomanana de nareo olon-dratsy, de niavy aty. Zay le fanatisme. Izy tsy te haino anao zany na hanazava ianao. Na ianao fa miteny 1 + 1 = 2 de aminazy izy tsy deux zany io fa quatre, cinq, six. Zay zany ange le paoziny. Le toe-tsaina malagasy tsy hampiova io e. De hoe tolona ho an'ny fanovana hoe iza tsisy fiova zany eo. Tsisy fiova zany eo. Ay promotion sangany moa le ok. Tsika le sangany le tamin'ny androny Bianco igny tsisy kolikoly igny nahavaka atsika igny. Coucou i ny contre Rakotofiringo. Coucou. Zay. De misy sasany zao de ao raha tsy hiova atsika oa. Tanareo za fa mipetraka anatina fahendrena. De oui, tokony marobe ny psychologue fa mety lalam-barotra be io. Nareo mpianatra mpitsabo. Mba misafidianana resaka psychologie. Anatina médecine daholo zany igny tena maro psychopathe ange eto e. De mila psychologue maro tsika fa betsaka loatra le psychopathe. De tsy haiko hoe tsara zany raha tafiditra eto anie Vladimir Poutine. Zany efa nanao antso avo amizany. Aiza ny Chine? Aiza ny Russie? De mijanona eo foana ny frantsay fa mifanaja amizay. De aza ampiadina tsony zahay. Meo fahaleovantena tena izy. Mila fahaleovantena tena izy Madagascar. Madagascar a besoin d'une vraie indépendance. Madagascar needs a real independence. Zay ny averimberiko foana de halan'ny sasany io. Le zalahy ty anao izy ho grave izy ty. Fa après 3 ans aloha de ho grave io satria fa professeur amizay hisy raharaha manga eto. Hisy raharaha manga eto fa lasa professeur zany amizany. De tondra tolona, oui. Aleo amizay le rafitra amizay ry zareo. Azavaiko vetivety satria misy namana mampirisika an'izay mantsy inona ny solution. Décentralisation effective, fa raha vao fédéralisme io de hovatsika ndra zavatra hafa sahala fa nisy tany aloha tamin'ny namantsika tany aloha tany zokibe reo, lasa nivadikadipoko indray le fédéralisme. Fa ataovy décentralisation effective, de samy mamelona ny région misy azy sy ny province-ny, satria ny fanonganam-panjakana de zay aongany Tananarivo de voaongany, zay fidiny Tananarivo de vo tsy maintsy président, zay aongany de miongany, satria eto daholo ny fahefana rehetra. Fa raha samy natao le décentralisation effective, de samy manana ny mpitondra anazy matanjaka be, le gouverneur, ah, président de région moa ny fiteny azy, président de région Atsimo Andrefana, de tsisy ifanarahany amy Tananarivo. Zay fa mifanjeva eto ny Tananarivo, de ny agny mbola mitondra, de ny vahoakany ao ny protéger azy sy ny fananany, de zay mokamoka andeha agny tonga de ampiriatiny agny. Zay le izy. Sahala amizay koa ny Antsiranana agny, Diego sy ny sisa, manana ny azy ao izy, ny fitondrany manokana, fa tsy mifanohitra amin'ny intérêt national, tsy manao adipoko, mitazona ny souveraineté nationale tsika, fa mahaleo tena daholo ny faritra rehetra sy ny faritany rehetra. De raha fa miongana eto Tananarivo, hasagnanany nampiongana ny azy, de mbola mitondra ny agny, de raha vao antoantona any ny fanongana, de ny vahoaka ao amizay miaro ny azy, de ampiatina zay tonga any hampiady ny any. Zay fotsiny solution. De zarao ny harena, samy mitrandraka ny harenany, fa misy kosa sur le plan national zany misy harena iombonany tambaratsika, tsy maintsy zay io. Fa ao namboaranga Antananarivo manongana miaraka amin'ny kapisaty eto, de miongana aby, miongana daholo ny any Toliara, ny any Tamatave, ny any Dego, de zany le tsy mety, fa samy manana ny azy, de fampiambina amin'ny langilangy sy ny kaboda be amizay fe haninona ty tenisany. De raha manongana ny azy koa ny any amin'ny faritra, de miteny koa ny avy aty Antananarivo azo entina ty ny teny any tenisany, da magnonga koa anareo boaka Antananarivo, de miteny koa gnagny hagnino ty abara, da mifamango ambia hosika ambia mitiagny sy indeso amignagny gnanareo. Zay le izy io. Misy miteny hoe double nationalité sy tokony mitondra Madagasikara. Sorato agnatin'ny lalam-panorenana, sorato agnatin'ny lalam-pifidianana fa izy manana double nationalité. De raha de nataoko sangisangy amizay hoe ahoana zay zany double nationalité, sady merina sady bara ty, de mikakakaka ry zalahy kakakakakaka, satria zay mba asiana sangisangy koa, asiana hatsikana. Zay le sens de l'humour. Base de Toliara, base Toliara io rehefa mandeha ny faritra mizaka tena, de anjaran'ny zareo mandatsa-bato hoe hotrandrahana ve zao sa tsy hotrandrahana. Tsisy idirantsika amizay ny azy eo, fa raha fa manaiky ny maro an'isa hoe trandraho, de trandrahany, de ivelomany ao le izy. Zay le izy. Manao référendum régional kely zao ry zareo na référendum communal, andao hifidy zay maro oui ou non trandrahana sy zay. Avela ho an'ny vahoaka, avela ho an'ny vahoaka ny mandidy ny zavatra rehetra ao amin'ny faritra misy azy. Zay ihany ny solution eto. De samy asio kapisaty aby amizay ny faritra rehetra, de samy manana ny kapisatiny, de zay, de samy mifampiambina ny tanànany, mifampiambina ny harenany, de tsy mifagnamerde. De asakasaky ny sasany amizay raha mbola hifidy olo lomorona, de lomorona ao ny faritra misy anazy. Raha hifidy olo tian'ny faritra, fa tsy tia tanindrazana fa tian'ny faritrany, de mandroso le izy. Io zao misy miteny hoe ato Antananarivo tsy mankasitraky ny oui, fa tsy amy tao aby anie tamin'ny analany, tamin'ny anarany antokony izy zany nahalany an'le olona tany taloha tany, misy antokony nahalany anazy, de androany zay zany izy lasa messie. Fa zay ny mahavoatsika gasy io, misy lasa messie vetivety eo, de misy lasa aleloia, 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 de tapitra indray ny aleloia, de hosana, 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 de i hosana igny mivadika homboy, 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 amy hazo fijaliana, homboy, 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 de inona ihany, de efa nao aleloia, de efa nao homboy, de efa nao inona. De zay nipetrahanay tsara io, mijery asam-panjakana zao ny ataoko, de asam-pampianarana, satria io compatible. De zay, de raha misy mitsingisingotra vodisoavaly aminahy aty, de avy amizay aho za mipetraka tsara eo, de velao mipetraka tsara. Haka izay Marcelin, samy asiana kapisatiny io, kapisatiny Toliara, kapisatiny Dego, kapisatiny inona. De rehefa tsy. Tsy manjary le fitondrana an'le olona nifidina tany amin'ny faritra agny de miakatra ny kapisatin'ny Toliara hoe mialà. Zay. Fa ny tiako hotenenina fotsiny zany am'zao raha ataon-jalahy reo, mba considéreo ny gendarmerie de considéreo ny police nationale. Reo koa anie mba force. Mifampiconsidéreva nareo de mifampihenoa. Aza mifampi-sous-estime zany fa raha raikitra eo ny combat nareo ka tsy raha ho eo aby ny ahy efa milefa. Iaho moa zany de efa hitako couloir hilefasako. Za zao fa manao armure le tsy laitran'ny bala regny tefeko amin'ny marteau sy ny sisa, de fa manao masque de manao raha, de fa mifampitifitra anareo de ao miambadika armure ko olo. Enga anie tsisy zany. Zay ry zareo a. Misy sasany moa sangisangy zary tena, de misy sasany teo fianarana, de misy sasany teo resaka réflexe, fa nanaovako an'ity vidéo ty de mba hijanonan'le fandranitana, fisintomana lakolosy sy ny sisa sy ny sisa. Aza manao an'izany fa samy Malagasy. Ndao ny hahasoan'ny vahoaka sy ny hahasoan'ny firenena no ny atao fa tsy raha fa zay e. De tsy possible koa ny olona ah, za tsy milay koa nama le job io, za tsy milay zao tsika fa eo avao ino koa ampilay anahy io moa ay koa misy baralahy ilay zao reny tsy milay baralahy, fa réflexe fotsiny tiako tenenina eo zany mba raha fa zay le mahasoa an'le raha io le job io le ry zalahy ny mpamorona ny hirako rehefa milatsaky député igny. Mba bravo ho an'le ry io zandrikely io, grave be raha fa amorona rythme zegny fa tsy milefa zao ay koa misy olo hilefa ah le kapsaty tena misy bon aiza koa faritra aiza zany, faritra aiza misy raha tanky be sahala amin'ny tsisy anke Antananarivo eto aby ny tanky, sa misy io tanky zany hiambenana ny azy agny, de samy mandoa ny hetrany ao, de samy mitrandraka ny harena kibon'ny taniny, de zay ambim-bava avy agny zay vao alefa aty amin'ny nasionaly aty mba mihetsiketsika aty amin'ny nasionaly aty zay nge le izy, de tiany sasany sy hiala teto ny ahony, de miraha sasany tena ah fa makaleo, nefa izy mijery ambadika ao sady mahay mandray le fampianarako ao izy mandray ny fampianarany de ah tsy revenir Apollo ty, de satria tsy haiko na mahazo prime ohatrino moa zany zay mody makahala anahy io, fa revenareo aho rangatia sy ry zavavy tianareo aho azo mavandivandy ao be avao, tianareo ny zavatra teneniko, tianareo ny zavatra partageko satria za objectif eo. Sasany mavandivandy mody tsy mihaino nefa ataony écouteur le izy de mody tsy mipoitra eo izy. Tsy possible namana hajaiko ry hajaiko n'inona ha apondra zao koa gnanazy ty ny hajainy. Tsy possible misy olona afaka hijoro salamo koa. Zay ny mahatonga anahy bombardena io e. Satria manana foto-kevitra de mijoro. Marobe ny manao menace, marobe ny manao inona hoe ah aongano Rajoelina. Za tsy hanongana, za tsy hanongam-panjakana intsony aloha hatreto. Asako hatreto sao de ho voafandoka ny vavavoako koa. Efa nanomboka tamin'ny Hery Rajaonarimampianina za tsy nanao miala Rajao. De zao tsy manao miala Rajoelina. De zao tsy manao miala Kapisaty. Satria zay hitako fa tsy mety le izy. Mbo nanaovako an'izay. Tsy manao miala anareo zany mihitsy fa kosa aza mifandrangitra fotsiny de aza miady. Aza mifamono. Ze hahasoa ny vahoaka no jerena. Ny avy any andaniny zao boaka amin'ny président Rajoelina ato miteny hoe zay hahasoa ny vahoaka. Boaka amin'ny président colonel Michael zay président ho ny HCC zay hahasoa ny vahoaka. De zay ny hahasoa ny vahoaka zay no atao samy maniky raha samy magnasoa vahoaka nareo fa samy président daholo. Fa samy président moa nareo. De ataovy zay hahasoa ny vahoaka de zay. De maninona koa raha minamana hoe ndao zalahy samy atao miaraky ataonareo zay hahasoa ny vahoaka. Zay le izy. Fa miteny hoe ah ranona miaraka amin'ny Rajoelina de criminel. Non, non, non. Enao miaraka amin'ny zalahy ireo ka raha tsy voavaha ny olana zany. Manaiky anao fa ho criminel. Zay vao ny question farany hamaranako azy. Enareo aby igny zany le nandeha teny amin'ny 13 mai, nandeha teny amin'ny 5 na 14 mai na 15 mai na 25 5 septembre sy ny firy octobre. Raha tsy voavaha ny olana, raha mbola mitaraina ny vahoaka malagasy, de manaiky ve nareo fa ho criminel? Zay. De miomana manomboka eto. Torohevitra ny olona miara-miasa aminao sy ny olona tianao mba tsy ho sahirana ianao rapitso sy afaka pitso. Ho sahirana, ho sahirana satria ianao fa milaza fa mitondra ao ambadika an'le mpitondra de ianao indray mbola mihantsy ady aman'olona hafa sy ny hahasoan'le le zavatra tokony atao sy ny hitady raharaha zay no atao. Ho sahirana sahala mpihinana goavy, mihinana goavy io mipetapetaka amin'ny nify agny le izy de mba hivoahany ao koa firy ianao constipé de ho tay ho tay inona inona moa zany fitenenana azy. Zay fotsiny fa zay e, misaotra antsika nanaraka teto de amin'ny manaraka indray. Raha misy sujet tianareo anaovako direct de alefaso MP, alefaso MP, alefaso MP de ze maro an'isa ao no décortiquer-tsika. Afaka manao live 50 isan'andro aho satria za lapana hevitra de afaka manazava zay tianareo hazavaina. De zay. De zay zalahy.